Rangahy, hono hoa? Sao dia mba ianao mahita ny pharmacie Antanimena ve? Pharmacie Antanimena, hitanao mandroso eo aloha eo ianao. Lasa aloha? Pharmacie, misy ohatran'ny misy nanoro anah mantsy hoe pharmacie anankiroa ny aty. Dia dia hoe tsy haiko le phar- le pharmacie anankiray hozy ato fa le pharmacie anankiray le ata- le pharmacie Ankadifotsy Le hitako. ambany indray. Le Ankadifotsy hitako fa le hoe pharmacie Antanimena tsy hitako. Avy toro mba tonga dia mba afaka atorotoro Hitanao anah rangahy. mandroso eo aloha eo ianao dia Ah. misy lalana ao. Zoky e, azafady rangahy, hitanao hoe za efa efa tany amin'le ah ah tiako tena efa efa tamin'le lalana torinao teo za fa efa tany aho dia tsy hitako indray aiza le tohiny fa tapaka koa le izy fa tapaka le fanazavanao teo aiza ho aiza tsara le izy. Ohatran'ny maika be nefa za vao hanazava e. Ein, dia le hozy ianao le mano- le mandeha. Ie ka hitanao Ah ah, hitanao le le za- aiza torana intsony le efa nandehanako teo fa le tohiny sisa toroy anahy. Le tohiny le efa nandehanako teo. Ambany eo ianao zao zany. Ah, hitanao efa avy tany ah, le tany le taloha fa tsy hitako le midina dia le le midina sisa torana fa aiza Sary ve ianao? Zay efa tatsy ambadika tatsy dia miverina fa le tohiny tsy hitako hoe aiza ho aiza. Ve dia mandroso aloha anao dia tohizanao ihany ny lalanao ah. Ah. Dia ao ambany ao le pharmacie. Ao ambany e? Ao ambany ao le pharmacie. Zany hoe ambany e? Ohatr'izao ve? Ianao koa zany. Eny hoa. Ambany e, midina ambany. Midina ambany e? Midina fidinana ambany. Ay. Ao mazava aminao tsara ve le izy? Mazava ka. Salama zany. Ok ary, misaotra. Tandremo sao dia.